Kolo FM manolotra ho anao Mariazy Mainty, tantara nosoratan'i Natiorako FT. Ho velomin'i Rakoto, Faly sy Nez. Miaraka amin'ny Sofaniry, Niravo. Mandray feo i Anjanekena. Malina ny lafiny teknika, Dida Montero. Manantontosa Djihad. Fizarana faharoa. Fa entin'ilay ady tatsy vanona ity atao inona ity hay e? Mialà ry ilay devoly velona ity fa mahatsiravina a! Miala! Fa angaha lasa maharikoriko ity fofombadinao ry Malala a? Ary aza sorena be ohatran'io moa e! Efa hiroso hanao ny mariazintsika anie isika izao e! Manjary simba be koa ilay endrikao nahafatifaty ahy ka mba mitsikia moa e! Tompo ô, avoty amin'ity devoly velona manoloana aty aho fa tena matahotra. Na nitondrany ahy taty aza manko dia ohatran'ireny manofy ireny aho fa nentiny nanidina ohatran'ny voronkely. Asa indray izao hoe ataony inona eto amin'ity dobo lalina be ity aho. Zay, ary andeha za ty izy handroso fa mangatsiaka ny lapasoantsika ty piso kely a! Aiza, aiza ny tananao raisiko, aiza? Mialà tany ianao e! Mialà hoa! Tsy maintsy manaraka ahy ianao, tsy maintsy manaraka ahy ianao fa efa nifanekena sy nifanarahana taminao sy ny rainao fa hivavy tsika. Ary andao andeha fa aza be saina, ndao! Tena androitiny fotsiny aho marina. Mangatsiaka be izany rano izany sady mila ho sempotra sahady koa izany. Aza manahy e, aza manahy fa kely sisa dia azo aina ianao, tiako an! Zahi! Ahoana? Tsy maninona intsony ve? Oay tokoa marina! Toa lasa nahazo aina be izany aho. Tsy ohatry ny ety anaty rano izany fa afaka miaina tsara. Fa nofy ary ve izao zavatra iainako izao sa tena izy e? Tompo ô! Tompo ô! Misy vavahady mainty be tazako io anoloananay io. Dia io fa nisokatra ho azy tsy nisy namoha. Tena mahagaga mihitsy izao zava-miseho izao marina ka! Zay! Etsy mandrosoa ravaka fa miandry antsika ny lapasoa a! Eto miditra marina. Dia tonga dia nikatona koa ilay vavahady avy eo. Kanefa anie dia aty anaty rano izao misy anay izao e! Dia ahoana no hampisy an'izao zavatra rehetra aty izao? Hoe fa tsy dada ve io tazako io? Ee, dada! Dada! Ny zanako, ny zanako marina! Tsy nifanarahantsika kosa Rabery izao zavatra ataon'lah zao a! Avotsory ny zanako dia izay hanaovan'lah aty fa tsy olana. Hamonjy ihany ve dia ny zanakao Radona fa tsy ianao dia izay tiako hanaovana ny zanakao aty aho ein! F'inona anefa ny tanjonao hitondranao anay aty ambany rano be aty e? Olombelona kosa matotoa ianao? Mino aho ry Faniah zanako fa tsy olombelona izany intsony io matoa mahavita zavatra mahatsiravina sy mahagaga be ohatran'izao a! Fa tsy olombelona ahoana e? Tsy olombelona ve dia hanambady sy hanao ny fanomanana mariazy toy izao ka? Izany hoe mba ataontsika miavaka sy toy ny mahazatra fotsiny e! Raha ny akanjo baly fotsy sy ny lokom-pahadiovana raha ny efitrano madio sy fotsy no nahazatra dia mba miova kely indray tsika. Mba ovaina ho mainty indray ny thème dia atao mainty avokoa e! Voaly mainty, efitrano mainty, mariazy mainty e! Inona loatra ary no tena tian'ilay Raberatsivanona ity hahatongavana amin'ity resaka maintimaintiny ity e? Ah! Ohatry ny nanenina ihany aho nanao sorona an-janako tamin'ity devoly lahy ity ka. Naleoko indray ary nijery ny hatezeran'ny Atra tamin'ny fianakaviako iray manontolo dia mba niaina tam-pilaminana na dia hoe nahantra sy fadiranovana aza. Izao ity rangahy tena mahita ny tsy fahita. Angaha mahazo manenina amin'ny zava-bita izany Radona? Rehefa eny dia eny. Ary rehefa tsia dia tsia e! Ohatry, fa ahoana koa moa no ahalalanao ny aty an-tsaiko aty ka a? Tena nampidirinao kizo ahy ry Dada a! Inay mba tsy mahatomboninahitra sy resim-bola loatra ianao ka nanaja ny safidim-poko. Izao miaina amin'ny tranga tsy fahita isika. Eh, ajanony kely ilay ranomaso aloha. Efitra natao hifaliana ny aty fa tsy halelovana akory ein! Avoay tato izay raha tianao hita ny fifaliako e! Fa raha mbola zavatra ohatran'izao ny ampiainanao anay tsy maintsy handrotsaka ny ranomasoko aho! Fabien, to, to, nijery ny zanako sady fa, fa, fa maninona ny zanako Radera? Hono aho fa maninona an? Avelao izy aloha haka torimaso fa mavesatra ny masony e! Ho taitra eo foana izy amin'ny fotoana ialako azy ein! Raha maninn maninona ny zanako Radera dia hahita ny lohako tokoa na dia efa miteny aza aho. Io lohanao sola be ve moa tsy efa hitako isan'andro e! Koa raha tsy jamba ako ein! Ie, mbola ho avy amin'lah ny tsy mety fa ataovy ary, miteny an'lah zay. Dia maty tokoa lah Ravanaka fa aza miseho be saina eo e! Rahampitso indray ô! Mavesatra tampoka teo tokoa ny hodi-masoko, te, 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 te hatory be ah. Manapa-tory koa izany alika mitomany valala any ivelany izany ka. Marina raha tsy tapa-tory anefa vao amin'ny firy izao? Amin'ny 12 latsaka fahefany alina. Dry! Ary iza koa izany mivezivezy any an-dalantsara amin'izao ora izao izany e? Sa ve Masera Maria? Izy mantsy izao no fantatro hoe matory avaria amin'ny efitra ankavanan'ny lalantsara io ka. Dia misy tovolahy dimy hafa koa mifanila efitra amiko ato amin'ity trano ity. Dia iza izany ny zoko? Dry! Ary iza koa izany mandondondom-baravarana izany? Ohatran'ny lasa matahotra aho izany ka! Sa mety misy ilàna maika ve dia voatery hoe antsoina amin'ny andro alina? Hum! Sao dia mba avy amin-dry zareo mpiandraikitra any ivelany kosa ary fa aleo hitsangana eto ihany aloha dia hojerenako. Re! Ary toa tsy misy n'iza n'iza akory fa ahoana ary e? Hum! Aleo rangahy hidiana tsara ity dia hiverina hatory fa toa hafahafa izao ka. Zay! Oay! Jesoa malala ô! Fa, fa iza koa io olona matory misalobona be eo amin'ny fandriana io? Tena vatan'olona izao fanombanako azy izao na dia hoe ao anaty lamba aza ka! Dia, dia iza tampoka teo izany no tafiditra teo nefa dia tsy tsikaritra hoe nisy olona nandroso ange teo na hoe niditra e! Zandry a! Zandry a! He! Oay! To, toa miteny ilay olona ao anaty lamba marina a! Aleo mivoaka ato aloha dia antsoina ry masera sy ry mompera Bertho fa sao dia fandriky ny demony izao e! Oay! Ty varavarana ity koa raha toa lasa misy manidy avy any ivelany angambany. Andriamanitra ô! Fa inona ary izao zava-miseho izao e? Aza mieritreritra ny hivoaka aloha fa raha tsy tapitra ny resaka tiako atao amin'lah, tsy ho tafavoaka eo izany lah e! Fa iza anefa ianao e? An? Dia maninona no misalobona ao anaty lamba ao? Ary avy taiza koa no nidiranao tato fa tsy tsikaritro akory? Za ve? He! Rafilahy lesy ry zandry a! Mopera manana rafilahy lesy e! Mialà tampoka ianao raha haka fanahy ary le demony ratsy ity a! Aza mbola mifandroandroaka kely aloha fa tsy ialahy zao indray no miseho handroaka ahy! Anay daholo anie ity ny 80% ny toerana ity izay fotodrafitrasa eto e! Hein! Fantarinao zany? Tsy misy iraraiko an'izany e! Fa izay tianao hatongavana atao dia miseho koa vatana fa aza kanosa miafina ao anaty lamba ao! Hehe! Aza maika fa mbola hihaona tsy ela lesy tsika rafilahy! Aza maika hoa! Haiko anie fa ny sain'lah fotsiny no mibaiko an'lah hiditra amin'io mpifana mompera io e! Fa ny fon'lah mbola any an-kafa e! Ary zany indrindra no tsy zakako ka tsy maintsy reglena alohan'ny mariazy zany fa maharikoriko ahy zany hitambarana olon-kafa amin'izay tiako zany lety e! Hein! Adala rangaha anao a! Tsy misy zavatra idirako izay lazainao fa mandehana ianao mandehana. Hein! Efa milaza amin'lah fa mbola betsaka ny zavatra tsy fantatr'lah tsy maintsy ampahalalako an'lah. Aleo tsy matory amin'izay fa maika entiko any amin'ny tontoloko e! Hehehe! Kay! Fa ahoana koa ary izany? Toa te hatory vetivetika tampoka teo aho. Andriamanitra ô! Fa manao inona aty kay a? Inona no ataoko eto amoron'ity dobo ity? Ary iza koa no mitondra ahy aty e? Fa lasa adala ve sa manofy sa marary? Inona daholo ireny zavatra niseho tamiko alina ireny? Ah, aleo aloha mitsangana fa mangatsiaka be aty izany ko. Dobo manga lalina be. Ary izay aho vao nahita an'ity an! Tsy dia lavitra loatra amin'ny faritry ny fiangonana anefa raha izao toerana misy ahy izao. Dia iza izany ilay lehilahy nanao sangy ratsy tamiko tamin'ny alina iny ka? Ny feony aloha ohatran'ny fantapantatro ihany fa tsy tsaroako hoe taiza ny nifampiresahanay. Mbola betsaka hono ny tsy fantatro hampahalalany ahy. Dia zavatra inona anefa izany e? Hum! Aleo miala eto haingana dia hamonjy an'i Masera any amin'ny akany fa mila mihaona aminy faran'izay maika sao mba misy zavatra azony lazainy aminy momba an'izao zavatra izao ko. Dia izay Masera ny zava-niseho teto alina. Tsy mampino an! Tsy mbola nisy zavatra hafahafa ohatran'izany teto hatramin'izay naha teto ahy. Tena mahagaga izany nahazo anao alina izany ry Namby a! Ka na za koa aza ange mila tsiny ny zava-niseho kanefa dia niainako ilay izy masera e! Iza no nampihorohoro ahy tamin'ny alina? Iza no nitondra ahy teny amoron'ny dobo? Dia nahoana koa moa izany no tsy reko akory ny nitondrany ahy teny? Izany fanontaniana izany no mibosesika ato an-dohako ato masera a! Tsy dia mifanalavitra koa anefa ny hevitr'izy dimy mirahalahy mifanila efitrano taminao. Eny e! Na ny natoriako koa aza tsy dia lavitra loatra mankaiza. Nahoana izany no tsy nisy nandre ny zavatra nahazo anao ka? Masera, dia mety hoe inona izany no dikan'izany zavatra niseho tamiko izany ka? Mety ho asan-demony aloha raha ny fandraisako an'izany e! Mety tsy zakany mihitsy ny nanapahanao hevitra hiroso amin'ny seha-panompoana dia manao sabotage tsotr'izao izy. Fa hono aloha masera, ny tantaran'ity fiangonana sy ity akany ity ve mety azonao lazaina? Isan'ny feo reko tao anatin'ny fampihorohoroana mantsy ny hoe mbola tsy fantatro hono ny tantaran'ity ka ampahalalany ahy. Hum! Inona amin'ny tantara teto anefa izany tianao fantarina izany? Ohatra hoe ny fanorenana izay mety hoe ho tsara ho fantatra ankoatran'izay masera. Nisy tantara somary nifamoafao tokoa aloha teto e! Aleo fintiniko aminao vetivety aloha mandra-pahatonga ny ankizy hianatra ary. Hum! Mihaino anao ary aho masera. Feno fasana ity toerana ity fahiny. Fasana? Ie. Fa Mopera Berthaud no nanana fikasana hanorina fiangonana teto an-tanàna kanefa tsy nisy toerana malalaka ankoatra ny teto. Tapa-kevitra noho izany fa hangonina ny faty rehetra ka hatambatra fasana iray daholo dia teo no nanorenana ny fiangonana. Hum, dia ahoana ny tohiny avy eo? Somary efa ady be ihany aloha vao vita izany satria tsy nitovy hevitra ireo andriana nonina teto amin'ny manodidina. Ny sasany nanaiky ny fanorenana, ny sasany nefa nandà hatramin'ny farany. Andriana? Ie, andriana. Fa andriana daholo izany ny mponina teto tamin'izany e? Saika ny rehetra mihitsy. Saingy nanjaka ny fanavakavaham-bolon-koditra tamin'izany ka nisy ny fanilikilihana e! Anisan'ny niharan'izany aho. Araka efa le notantaraiko anao indray andro ry asa raha tsaroanao? Hum, tena tsaroako iny. Dia ahoana no natao ka hoe nahatsanganana an'ity fiangonana ity ka? Be herim-po sy be finoa ny mopera ka resiny lahatra daholo ihany ny ankapobean'ny andriana rehetra ka nanjary izy ireo indray ary nanampy betsaka tamin'ny fanamboarana ny fotodrafitrasa. Mety ho 80% mihitsy aza. Humm, izay ilay 80%. Nisy lehilahy iray izay masiaka velona be mihitsy izy an! Nikafarafara izy fa Raha tsy manaraka ny sitrapony hoy mopera dia hahita ny anganony mihitsy. Lehilahy iray tsy tadidiko tsara izay ilay anarany toa hoe Eheza moa izy izay e. Io lehilahy io no tena miseho ho dadany ety amin'ny manodidina satria saika ny fiangonana dimy manodidina tety hatrany ambanivohitra any izany dia izy avokoa no nanorina azy. Humm. Manomboka mazava ihany aloha ka. Hum? Inona mazava ry Namby? Hono aloha e. Dia ahoana hozy Mopera Bertho tamin'izany zava-drehetra izany? Araka ny voambarako anao teo dia be finoa ny Mopera ka tsy nahataitra azy akory izay tsindry hazo lena nifangaro fandrahonana fa zava-dehibe hozy izy ny fitsanganan'ity fiangonana sy akany ity mba hitaizana ny olona hahalala bebe kokoa an'Andriamanitra. Avelao ny olona hanenjika sy hanana ny hevi-dratsiny hozy Mopera fa ny antsika ny tanjona dia Vita ny iraka nanirahana antsika fa asakasaky ny azy ihany ozy. Humm, marina kosa aloha ny an'i Mopera e! Ary zay vao tsaroako le feo fa le rangahy nanambany sy nanamavomavo ahy tamin'izany resaka tamin'ny fanianra ihany iny. Humm, manomboka mazava ihany. Fa ny tsy azoko fotsiny dia angaha fanahy sa inona izy izany no hahavita hampihorohoro ahy ohatran'ireny ka? Ah! Lozam-piarakodia! Tena zay marina! Dia inona no atao ry dada tavoahana amin'ity efitra mainty be ity a? Ka inona moa ry fany any aza atao fa raha vao miala eto ange tsika dia tsy maintsy ho sempotry ny rano e! Tena fanahy ratsy le radera fa lozako ny nampiditra anao taminy iny, tena neniko marina ry fany a! Efa tsy misy azo atao intsony ry dada na hitanisa neniny impolo kely eo aza ianao a! Fa ny mahagaga hoa dia efa maty tokoa ve Radera sa ahoana no ananany fahefana hanao an'izao amintsika e? Za nge ry Fany a efa taty vao nahare fa tra-doza nareo e! Zany ve? Ee, tsy misy fantatro ny tranga nisy tany e! Ee, tra-doza izay raha iny nikasa hamonjy fiofanana mariazy tamin'ilay fiangonana lehibe iray 30 kilometatra miala ny tanàna iny. Nifaritra tany anaty hantsana ny fiara, dia izaho mbola avotra io. Radera kosa tsy hay izay nahazo azy satria hoe nivarina niaraka tamin'ny fiara tany ambany tany izy. Fa dia inona tokoa ary ny antony nanaovany an'izao an? Ny zavatra tadidiko aloha dia nifamaly be izahay teny ambony fiara e. Sorena mafy izy ary tsy nisy nandeha amin'ny zelôniny intsony ny fitondrany fiara. Isan'ny antony nahatonga ny loza izany. Ka le antony famalianareo ka nisy inona ry Fany a? Tratra niresaka tamin'i Namby aho dia nolazainy fa nampirafy azy hono e. Tsy laitra nalamina ny anao lahy fa dia nataony ohatran'ireny fako ireny ilay zanak'olona. Ary lasa aiza tokoa ary izany izy iny tsy tazana intsony elaela izay e? Humm, dia asa re ry dada a! Tena kivy tanteraka ary tsy mba manantena ny hivoaka velona aty intsony fa dia fasam-bita aty e! Aa, hiady ho anao anaka fa aza manary toky aloha. Ho vidin'ny ratsy nataoko anao dia atolotro ho anao na dia neky aza navotana anao. Tsy maintsy hitady ny hevitra rehetra na hihatra aman'aina aza izany. Dada a! Avelao aho Fany a! Hanonitra ny tsy nety nataoko taminao a! Za nge ny fototry ny fahapotehan'ny hoavinao rehetra e! Inoako kosa fa efa fantatrao ny ankapobeny amin'ny tantaran'ity toerana ity e! Fa, fa iza indray izany e? An? Ananan'iza afaka manivainga anao isak'alina ankoatra ahy moa ialahy ity e? An? Hay le demony ratsy ity indray e! Misehoa amin'ny maha teny anao anao raha tena sahy e! Hifanandrana amiko! Sady tsy azoko hoe nareo no tompon'ity tanàna ity dia inona no idirako amin'izany? Mpiofana mopera ange aho no ato fa tsy hibodo an'ity toerana ity ho ahy manokana akory ka hoe hampasiaka anareo e! Tsy misy idiranao tokoa raha ny mahakasika ny eto fa saingy tsy maintsy ravainay izay olona mbola manam-pikasana ny hahery finoana toa an'i Mompera Berthaud eto ein! Izy mantsy efa ela no tokony ho gafiany ny fanahin'Andriana rehetra. Saingy mahery loatra ny finoana ao anatiny. Tsy maintsy miandry ny fotoana ialany ety an-tany izay noho izany dia hiverina honina eto amin'izay ny fanahinay andriana rehetra ka anjara ho tanàn'Andolo ity fa tsy fiangonana sy akany izany intsony e! Eh! Dia mihevitra moa ianao izany fa raha io ho faty Mopera Berthaud dia tsy hisy hanam-pinoana toa azy intsony e! Hum! Maharary saina ianao e! Fantatray ny lanjan'ny finoana anatin'ny laisan'ny tsirairay lesy e! Fa tsy izay indray no atoron'ny lamba izany e! Tsy misy afa-tsy ialahy aloha no ahiahianay hasolo azy eto an! Ka tsy maintsy finganinay hatramin'ny farany lahy tsy ho tonga amin'izany azon'lah. Dia nofy ao nareo fa raha ny finoako indray an, tsy ho voahozongozonareo zany mihitsy ry le satana tsy vanona ity a! Ho hitan'ny lahatsao ireo moa ny mahakanosa anay ka. Sady ankoatran'izay, mbola manana ny alaheloko amin'lah ny fanahiko ny amin'ny nanadalanana ny fofombadiko ity e! Hein! Tsoriko amin'lah nefa fa tsy maintsy vita ny mariazinay na dia tontolo samy hafa aza no misy anay satria tsy hanaiky mora foana azo vory teto an-tratrako izany ny fanahin'Andriana. Indrindra moa fa Ikaky Rakotomasiaka raibeko hein! Ho hitan'lah tsara e! Izy no hanamasina ny mariazinay roa kely satria. O be sy mpanapaka ny didy taloha ka mendrika homena azy izany andraikitra masina izany le te e! Raha momba anay sy Fany ihany tianao ambara dia mazava ny teniko, efa miroso amin'ny fiofanana ho tokan-tena aho fa tsy rafinao izany intsony fa ny fangejana azy kosa hoe hivady aminao izay efa fanahy ratsy dia ho toheriko hatramin'ny farany. Tena marina ve izany? Ho hitantsika eo izany e! Miseho an'ilay ho tena grave mihitsy manko ialahy ity le Nicolas ity a! Dia hahita an'izany herinay izany ialahy. Zay fa lasa aloha. Amin'ny fotoana mety azy aho dia nitondra ny fanasana ho an'lah hanatrika ny mariazy mainty ataonay e! Humm, zay fa lasa le demony ratsy iny. Tsy nofy tsony kosa aloha izao iainako izao fa tena misy fanahy ratsy manam-pikasana ratsy amiko mihitsy e. Mazava koa fa le rangahy fofombadin'i Fania zany saingy maty tamin'le loza nahazo azy zany ka ny fanahiny melohelo manadala iny. Jesoa ô, atanjao ny finoana ato anaty handreseko ny fahavaloko, ry fahavalo izay miaiky ny mpanomponao. Aoka ny herinao no hampingako hanavotako an'ilay olo tsy manan-tsiny kiazan'ireny fanahy ratsy ireny. Amen. Ka hanome ny toromarika ny amin'ny fikarakarana ny mariazy aza aho ka samy mihaino tsara hein! Adera, tena saika nijanona ny foko marina fa tsy tazako mihitsy aho avy aiza izy teo. Misy an'ireto laoka ireto an, hohanina nasaina ireto aloha no tonga dia ketrehanao raha tonga. Herinandro eo ho eo manko izy ireto vao tena malemy ka mila andrahoina dieny izao. Sady mbola misy koa ny fomba atao aminy aorianan'izay e! Mbola afaka iray volana eo moa le mariazy fa mila miomana isika dieny izao mba tsy hahatara amin'ny fomba ka hanala baraka sanatria hein! Laoka hohanina afaka iray volana ve dia izao dia efa andrahoina? Hita mihitsy ianao hoe. Aa Mbola tsy nilaza aho hoe afaka miteny ianao ry Malala. Mihaino ny toromarika omeko aloha izao no anjaranareo. Azo ve izany e? Mazava. Aza mamaly azy intsony lery ry Fania fa eh. Ka eto ary ny teninao Radera. Tonga dia miketrika an'ireto izany an, izay no ataonao Radona. Ianao kosa ry Fania, avia hiaraka amiko ianao dia izao fa hanohatra an'ilay akanjonao tsika sao dia misy tsy mety e. Dia aiza anefa izany Radera? Nga mbola misy hevitra hafa ankoatran'ity koa ato anaty rano ato? Ee, misy efa voatokana ho antsika mihitsy ity Malala a! Ein, ary andao fa mandeha hoa ny fotoana e, andao! Lasa izy roa marina. Arovy amin'ny tanany iny devoly ratsy iny ny zanako Tompo ô. Ary aleo aloha ireto atao fa sao dia hanimba zavatra indray. Fa fofona inona koa izany e? Izany ve tsy fatin'alika efa maty tapa-bolana raha izany fofona tsy laitra izany? Dia ity ve izany no fotavotaina eto? Ah! Marina raha mba zakako izany fofona izany ka! Ah! Aleo aloha rangahy ezahana atao ihany fa sao dia tezitra eo Radera ka asa angamba izay anaovany ahy eto. Dia ireto ny laoka amin'ilay mariazy. Eh! Eh! Iza koa mihinana an'izao e? Tena fanahy ratsy marina ity Radera ity fa Tsy olombelona tsony ka. Namby. Masera, Fa misy inona masera? Humm, tafaresaka tamin'i mopera fa toa mbola tsy novakianao loha ihany hono ny fikarakarana an'ilay antontan-taratasy nefa izy eo efa sasatra miandry hanao sonia an'ilay izy. Tena mbola tsy amin'izany mihitsy aloha ny saiko aloha masera fa azafady a! Tena aza mbola elingelenina mihitsy a! O ry Namby a! Hafahafa anie izany fijeriko anao izany e! Fa misy inona? Mbola manana ny laharam-pahamehana aho aloha izao masera a! Fa mba teneno mopera hoe tsy maintsy ho tonga eo aminao foana hono ilay taratasy hosoniavina mialohan'ny fahataperan'ny fe-potoana. Hum. Mitady hanao akambo sady anie ianao zandry Namby e. Tsy kilalao anie ny zavatra ataonareo any ivelany any fa miantoka betsaka ny hahalasanao ho pretra matihanina e. Haiko tsara izany masera a! Ary aza manahy aloha fa tsy hoe manao akambo fa misy zavatra tsy maintsy regleko kely fotsiny aloha izao. Sady mbola manana 2 volana mahery kely koa nge hikarakarako an'ilay taratasy e! Na izany ary e! F'inona anefa izao ny olanao ka tsy hanaovanao an'ilay taratasy aloha vao mi-regler an'izay zavatra tokony reglenao ianao? Hum! Ka avelo ho faty ve izany ny akoho kely vao hividy pozim-boalavo e? Hein? Andrasana ho lany ny vary vao handoatra laoka? Inona no tianao lazaina fa tsy azoko e? Maninona raha ifampizarana sao misy azo ifanampiana? Toa misikim-ponitra ny ady irery mantsy ianao nefa anaty fahakiviana lalina raha izao fahitako anao izao. Raha manome toky ahy ianao masira fa hanampy ahy ary tsy hanakana ahy dia ho lazaiko aminao ihany. Fa raha toa kosa moa tsy ny valin-teninao dia miala tsiny aho fa aleo hiatrika ny adiko samirery aho e. Fa oviana nanilika sy tsy nanampy anao moa aho tamin'izay rehetra olana nolalovanao e? An? Sa efa nisy fotoana nandavako ny tsy hanampy anao? Mbola tsy nisy ka. Saingy amin'ity manaraka ity sao dia tsy hino ahy ianao ka maika hanakora ahy indray aza e. Lazao rehefa vonona ny hifanohana aminao aho raha zay ny hampilamina ny sainao a. Nitranga an'le zavatra foana ange aho isak'alina masera saingy ninia tsy niteny taminareo intsony satria tsy mino ahy nareo e. Nitranga an'le zavatra inona e? Le zavatra nampihorohoro anao indray andro ry ve? Efa tsy niray andro intsony fa isak'alina aho mantsy anao teo ary fantatro amin'izay fa fanahin'le rangahy fofombadin'ny fanahy io mampihorohoro ahy io. Manina tsara hoe ry Namby ii! Fanahin'le fofombadin'ny Fanià ve no tianao ambara? Eny masera a! Raha ny marina dia i Fanià le olon-tiako nolazaiko anao taloha iny ary io rangahy io nanao izay hisarahanay ary io rangahy io mbola nanambany ahy sy nilaza fa kitoton'olona tsy misy ilana ary tsy mendrika ny haka vady amin'i Fanià. Mbola tsy maty ny lohany foana anefa na dia hoe efa maty aza izy fa mbola saro-piaro amiko foana ka mitady ny hevitra haminganana ahy hono izy. Radera moa ity anarany lazainy alina. Radera? Radera. O ry Namby a! Tantarao daholo hoe ny resakareo alina a! Henoy tsara ary fa ho tantaraiko anao masera a! Eny eny fa niverina Raterandoza. Ary najanona izy fa ny ahy dia hitazam-potsiny sy hanaiky an'izay tiany hatao fotsiny aho ve izany fa tsy mba hanoatra azy mihitsy e? Hum. Ndraso. Ndraso fa ity antsy nasainy notetehiko laoka ity ihany no avototro any aminy androany. Tompo ô, miangavy anao aho. Ampio ahy hanohitra an'ity devoly ratsy ity. Toa ilaozanao mijery ahy fotsiny fa tsy ny ataonao no ataonao Radona a! Sa efa vita sahady ny fikarakarana ny laoka a? Tsy ze tian'lah foana akory no atao eto Radera a! Manatona elah ty fa ho lerako amin'ity antsy maranitra be nomen'lah ty elah a! Hivadika amin'ny teny nifanomezana izany e! Io ary aho fa manatona anao dia tsindromy amin'ny antsy ho faty e! Tsindromy e! Ka zany ary tantara dia matesa an'le devoly ratsy ty a! Tsara elah zay sady eo am fon'lah mihitsy ny bureau baka any an-trano. Oadray marina fa toa midiridiry be Radera sady lasa mena be ny masony zany. Le antsy anefa ty toa miha milevina any anatiny any foana sady misy rà mitsinika be. Hay hivadiko amiko zany lah! Hahita kely elah androany eh! Radera fa atao manantona ahy sady lasa misy Ho lava be tampoka teo izy izany marina e! Andraso, andraso fa ity bolongan-kazo natao akalana ity no atorako eny aminy. Tsy andrenesako ivy intsony lesy izany ah! Radona mpamadika, mpamadika anah! Ary ho avy amin'lah amin'izay izany hatezerana andriny izany! Avia lah aty e! Fa fantanao ino ny dada? Aza kendaina Radera! Dada! Dada! Nivadika tamiko ny rainao ny fananana ka tsy maintsy ho vonoiko aho eh! Sady inona koa moa no mbola ataonao aty e? Za angaha niteny hoe mankanesa aty fa tsy hoe andraso ary io e! Aa! Avelao re izy fa mijaly e! Raha tsy tianao horovidiko eto ity voaly mainty be nampanoharinao ahy ity dia avelao dada fa kenda! Horovidiko ity rehefa tsy hanaiky ianao a! Fania! Fania! Noho ianao dia avelako ihany izy saingy raha mbola misy fanindroany a! Dia miala tsiny kosa eh! Saika maty aho marina. Misy maratra angina. Misy maratra mihitsy angamba izany tendako azy izany. Ary. Tonga teo le Radera e! Nanjavona, dia nentin'ny aiza koa fa nefa toa niara-nanjavona taminy. Fa inona re izao miseho aminay izao ry Tompo ô? Vonjeo izay fa aza avela ho avela firain'ny fahavalo. Dia inona izany no heverinao fa azo atao hamonjena an'ilay tovovavy raha izany ka? Henoiko fa ilay demony ratsy iny no nitondra teo amoron'ny dobo teo ka mino aho fa misy zavatra hafahafa ao anatin'io dobo io masera a! Humm, fa aiza ho aiza anefa izany dobo lazainao izany? Ka ilay dobo manga be ary atsimo ary e! Angaha moa mbola tsy teny masera? Ry Namby a! Dobo nolazain'olona fa misy lolo anie raha io dobo mifefy zozoro io e! Tsy nisy sahy manatona eny na mandry eo mihitsy aza ny olona hatramin'izay. Kanefa dia teo mihitsy aho no napetrak'ilay tsy vanona iny. Ohatray. Tsy maintsy miroso makeny aho masera. Ary izany indrindra anefa no vatsiako an'ity vatsin-drivotra ity ho entiko midina any. Maharitra adiny 8 eo ity vao lany ny rivotra ao anatin'ity tavoahangy be ity ka manana fotoana ahafahana mikaroka an'ilay olon-tsy vanona iny aho izany. Tsy azoko loatra aloha ny tena hitompoanao teny fatratra fa ao le fanahy ratsy e! Zany izy aza hoe fanahy. Tsy ady amin'ny nofo aman-drà anie izany ny atao ry namby fa ilana finoana sy herim-bavaka be mihitsy e! Moa efa votom-pinoana tokoa ve ianao amin'izao? Sa dia le fanahy ratsy io koa no misarika anao hilentika eo mba hahafaty anao? Ianao no tsy tonga saina mantsy. Mila mandinika tsara aloha ry namby fa efa tsy faly amin'ny fahavelomanao anie izany le fanahy ratsy raha Araka ireny efa nolazainao ireny e! Zay aloha vahaolana masaka ato an-tsaiko masera a! Asa aloha fa misy hery manosika ahy hijery ny zava-misy fonosin'io dobo manga be io fotsiny dia zay. Hum! Efa mba zatra mampiasa an'iny oxygène iny koa ve ianao sa entanka-fanahy-po fotsiny? Aa! Tsy maintsy ho haiko foana re io masera fa aza matahotra ianao a! Namby a! Ao tsara ve ianao e! Tena manahy mafy ny amin'ity namby ity mihitsy e ka! Izy anefa tsy azo tohaina fa toa entin-javatra izany manatona an'ilay dobo. Izaho tsy sanganehana toa tsy sahy handroso tsy sahy hihemotra. Hanary an'i Nambo irery amin'izao ady izao ve aho sa hiroso hanolotra na dia ny aina koa aza hamonjena ny sakaizany? Sakaizany. Ty za koa dia hoe sakaizany. Efa tonga eto amoron-drano sahady Nambo marina fa za ty mihazohazo eto fotsiny. Io fa mikarakara an'ilay oxygène sy mametaka izany amin'ny orona. Inona loatra ary izany no tanjony amin'izao fa tsy misy zavatra azoko mihitsy e! Manahy aho fa sao dia afoiny hatramin'ny ainy eo mihitsy. Tompo ô! Ampianaro hisaina miabo aho fa aza avelanao hisaina zavatra ratsy. Andriamanitra ô! Iny fa tsy nihambahamba na mifanotsoraka avy hatrany ao anatin'ilay dobo. Dia ahoana re izany ny ataoko e? Tena mila miverina haingana manatona Mopera Berthaud aho aloha angamba dia tsy maintsy ho vakiako aminy izao resaka izao ka sao dia mba misy azony atao ihany. Ie, aa tena izay mihitsy no tena mety atao. Lalina dia lalina anie izany dobo izany e! Marina tsy efa ho 100 metatra izay no lasa mbola tsy hitako ihany izay farany. Ohatry, ary maheno olona miresaka mongongonina ange aho izany e! Andraso e! Kay! Fa inona koa ary izany zavatra mandona ny lohako izany e? Nefa tsy misy ninininona akory eto amin'ny lohako eto. Dia ahoana izany ity zavatra mibahana eto tiako? Tsapaina vao tsapa nefa tsy hita hoe inona. Dia ahoana? Hum. Andraso rangahy hiezaka hiankina amin'ny sisin'ity zavatra ity aho dia arahana manara-tsisiny ihany dia ze farany any farany a. Zay. Aleo aloha manaraka ny sisiny amin'izay e. Sady miha manantona ihany ilay feo reko a. Mino aho fa hahita zavatra aty a. Mila fainganina aina anefa fa voafetra ho adiny 8 ihany ny hijanonako ato satria zay no tahiry rivotra afahako miaina aty anaty rano. Zay fa tsy nisy nandona intsony ny vatako marina. Aleo zany miroso amin'izay dia ho hita eo ny tohiny e. Za ve no tadiavin'ny lalina sasatry ny ainy ity a? Efa mitady loza ho an'ny vatana mihitsy an! Hamotika ny fanahy ratsy mangeja ny vatanareo andriana ratsy saina ireto no antom-pahatongavako aty e! Zany an! Hehe! Ny filazanako kely aloha aza vaivain'lah fa tsy teliko zany e! Tsara ny ialahy fa mila hitan'ny mason'lah ny fanaovanay sy faniavo ady eto anilan'ity hotely mainty be ity. Afaka ny vitsivitsy monja lty e! Maninona anefa ny kanosa fa maninona raha miseho e! An! Vonona hifanatrika aminao tsara mihitsy aho matoa mahasahy manafika anao hatramin'izao. Tsara fa raha zay no tian'lah dia hiseho aho e! Io ary ka! Ahoana? Ary esory itony fitaovana itony aloha fa tsy misy ilana an'itony aty e! Aza esorina ny oxygène-ko le satana ratsy ity a! Aza esorina hoa! Tena tsoahany manta marina le oxygène. Ohatray, nefa toa misehotra fa ahoana ary? Ah, zay! Dia mandroso ato an-dapa ry lahy fa ilana mpanampy mihitsy izao ny fikarakarana ato e! Soa fa tonga tsy nantsoina lahy fa nahasesiky ny razana e! Mahagaga fa toa lasa toa misy rindrina efatra mainty be zany indray nge le tazako teo e! Aty ambany aty ve dia tokony hisy an'izao fa hita mihitsy hoe fanahy ratsy no mifehy sy monina amin'ity dobo ity dia izay no ilazan'ny olona fa hoe misy lolo ny dobo. Aza mihazohazo eo lesy fa elah anie tsy ho tafavoaka intsony raha tsy ny sitrapoko e! Raha hendry tsara elah dia aoriana amin'ny mariazy azo avoaka tato. Lazaiko amin'lah tsara fa tanànanay ity ary fonenan'ny fanahin'andriana rehetra eto amin'ity tanàna ity. Tsy misy afaka hanimbazimba ny hasinay mihitsy raha mbola eto ity e! Manomboka eto amin'ity faritra ity ka hatrany ambanivohitra mianatsimo fonenan'ny lahy isany any dia anay daholo ny any, anay daholo. Ary halanay izay olon-dratsy mitady hanohitra ny hasinay amin'ireto faritra ireto, azon'lah izany. Efa mahazatra ny sofinay rangah zany fanambaniana ataonao zany e! Saingy ny fanahana kosa tsy azonareo gejaina sy andevozina fa manana zo hiady ho an'ny fahafahany. Hein, dia hanao inona moa ny zato rafilahiko ka a? Hamongotra ny ratsy rehetra angejanareo ny olona ato ary le demony ratsy ity a! Ary amin'ny alalan'le Jesoa Kristy! Kay! Aza kendaina fa milay ianao! Tsy maintsy ataoko an'izao aloha lahy, mandra-pahatonga fotoana hanaovanay ny mariazinay. Hay, izay ialahy ka vizana sahady ilay sarintsarina mompera ity a! Mompera manandafy lahy ialahy! Andriamanitra ô! Fa tsy ilay bouteille d'oxygène nentin'i Namby ve io mitsingevana eo amin'ny dobo io? Tompo ô! Dia sanatria ve ka maty ilay tovolahy iny e? Tsia kosa, tsy maintsy mandray fanapahan-kevitra haingana amin'izao tranga izao fa sao dia hitera-doza. Allô? Mopera? Loza anie mopera fa mitsingevana ato amin'ny dobo ny bouteille d'oxygène an'i Namby e! Manahy aho sao dia sanatria ka lavo any iny tanorantsika iny ka mankanesa haingana ianao aty izao. Ahoana? Eny ary mopera, ety aho miandry anao. Fa aiza zany e? Jesoa ô! Le demony tsy vanona iny natao inona dia aiza koa izy? Ary ohatran'ny mandre feon-kirana mariazy ange aho zany e! Andraso aloha hitsangana ka! Andriamanitra ô! Fa inona daholo ireto tazako ireto e? Efitrano mainty dia olona maromaro manao akanjo mainty lava. Nefa toa tsy miteha-tany ny tonga fa mihevaheva fotsiny ireto izy. Mbola tsy nahita ohatran'izao hatramin'izay niainako ka. Ankehitriny ô. Fa, fa tsy Faniasy sy Radera ve ireto miditra aty hafan'ireto olona ireto e? Misarona voaly mainty lava be Fania dia costard mainty be koa nen'le Radera. Fa izay rehetra taza-maso dia mainty avokoa. Dia inona izany ny ataoko e? Izaho koa moa tsy fantatro hoe efa hafiriana izany no tsy nahatsiaro tena teto ko. Avelako hifamatotra amin'ny fanahy ratsy io ve Fania e? Tsia kosa ka. Aleo nefa aloha mandinika tsara dia ho hita eo ny fanapahan-kevitra ho raisina fa tsy hanaiky mora an'izao kosa aho fa tsy maintsy avotro Fania androany e. Eny ary ry Ikaky Rakotomasika, tonga ity ilay ho andefimandry ny zafikelinao ka ianao dia ianao ihany no manan-jo hanamasina an'izao fifamatorana izao. Raiso ny tehanao dia omena anao ny hotely mainty ary hamasino sy tsofy rano hifamatotra mandrakizay ireto taranakao ka tsy hisy hanaboraka intsony e! Andriamanitra ô! Rangahy efa antitra sy mampatahotra be ity mitsangana ity izany marina dia toa manandratra ny tanany lava roa sy manao fihetsiketsehana eo anoloan'izy ireo. Tena loza ity fa mila mandray fepetra haingana za sao vita famatorana mifanaratsy eto fa ny ahy marina. Tompo ô! Raha mba sitrakao dia ahafaho tsy hifamatotra amin'ny demony ny zanako. Tsy maninona na ho faty aza ny aiko ho tambin'izany fa ahafaho izy Tompo ô! Amena. Ary iza izany itsy rangahy etsy amin'ny farany aoriana itsy e? Toa mandohalika sy mitomany ange izy izany e! Tsy dia hita tsara koa moa ny endriny fa. Matin'ireto loko mainty manodidina azy ireto ko. Iny koa fa nitsangana ny Radera dia sintominy amin'ny tanany ankavanana ny faniany. Hiroso mivoady angamba izany raha izao paozipaoziny izao ko. Za le andrinanao, vatolahy mafy orina afaka iankinanao dia manao voady aminao fa hifamatotra ato anatin'ity mariazy mainty ity tsika ka tsy hisy hahavaha ny fatorana intsony. Eny fa na dia tsy hisy tontolo intsony aza isika. Izaho. Fania! Tsia! Namby! Tsy ekeko hanao voady amin'io demony izany ianao e! Tsy ho ary Fania, ajanony! Hay mbola le likelahy ty indray no manangatra sy manakorontana ny andronay aty. Ary ho tanteraka eto ny momba ny lambo any. Tena manitaka hatramin'ny tsy teo Radera marina manatona an'ilay tovolahy. Fa tovolahy iza koa io mitady loza io an? Manatona fa hampiatrehako anao ny finoana ato anatiko e! Manatona fa! Namby a! Tohero ny fahavalonao fa aza mihemotra intsony. Hanampy anao anie ny Tompo. Tena loza fa mifampitolona sy manidintsidina ny eran'ny efitrano izy roalahy marina. Fa inona ary ity miseho ity e? Enga anie mba ho fanavotana anay ry tovolahy. Isaorana ianao Andriamanitra raha hanavotra anay izy. Tangolangolona tsy mijanona anie Mopera le rano ato amin'le dobo e! Jere, jere fa ohatry ny rano mangotraka mihitsy le izy. Hay Mompera koa ary mbola miankohoka mivavaka be ko. Aleo tohanana am-bavaka izy fa mino aho fa misy ady saritaka any amin'ny tontolon'ny fanahy any. Amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen. Andriamanitra ô! Fa fahazavana inona koa iny avy any ambony any iny? Toy ireny hoe masoandro ireny no milatsaka mifanandrify amin'ilay dobo. Mihorohoro be koa anie izany tany izany e! Mopera! Mopera Berthaud a! Ah! Tena henjana izany. Ritra tampoka teo ilay dobo fa lavaka be sisa io tazana mangotana be io. Ary Mopera Berthaud ary kay efa io tafidina any io fa tsy hitako akory ny nidinany tao amin'ilay tany nihorohoro teo ko. Misy olona telo mitsirara be koa ireo ambany ireo miaraka aminy. Ary miantso ahy izy izany fa tsy reko tsara ny teniny. Fiara dia va. Fiara dia vatan-dehilahy a! Ok ary Mopera a! Andraso fa hiantso ny olona ao amin'ny akany aho hitondra ny fiara sy ny vatan-dehilahy izao dia izao. Fa aiza izany e? Radera tsy vanona, mariazy mainty, hena maimbo be. Ah! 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 Tena mahatsiaro tena Radona marina. Misaotra an'Andriamanitra. Izy roa izany sisa andrasana ny fahatsiarovany tena. Loza fa hay kay Radona rain-janako taloha ihany ity lehilahy ray tao ity e! Inona izany ny ifandraisany amin'i Fania? Sa sanatria ve ka Fania ilay zanako vavy nentiny nandositra 20 taona lasa izay e? Aza hitako Andriamanitra. Io koa fa mikofokofoka izy roa izany. Kay, reraka mafy aho. Tena vizana. Vitako ve ny adiko e? Kay. Aza mbola mihetsika mafy aloha Namby a! Mbola reraka be ianao. Masera, masera. vita fanekena tamin'le demony ratsy iny avy efa any hono aho masera. Tsia ka, alamino ny saina f'efa avotra soamatsara teo am-pelatanan'ny fanahy ratsy fa ny ahy. Izaho sy Mompera Berthaud no nanampy anao am-bavaka avy tety ivelan'ny dobo ka nahazahoanao ny fandresena. Raiza mbola miresaka be aloha aho fa makà aina a! Toa niova tsiky indray ilay ranomasony teo marina dia niverina nakipy ny masony. Tena reniko nitory indray izy. Aleo koa hatory aloha fa mbola reraka e. Aa oa! Tsy hanambady anao izany aho oa fa mialà! Miala aa oa! Samy mbola tsy misy mahatsiaro saina tsara na i Rajona na i Fania. Mbola midelira ny zavatra niainany tany angamba izy ireo. Aleo aloha angamba hiantso dokotera fa sao dia manao crise eto ireto ka hanahirana ka izay mihitsy no ataoko. Tena mifona ary Maria fa nahavita ny ratsy indrindra natao taminao sy ny zanatsika. Mifona fa saika lasa sorona hatramin'ilay niombonantsika noho ny fitiavam-boninahitra. Aoka izay Rajona. Ah, tena mifona ary Maria. Mpampianatra ny olona hamela heloka ka tsy izaho indray no handeha hitana alahelo aminao akory. Marina fa mafy tamiko ny nanilihanao ahy, nanaovana tsinontsinona ahy tamin'izany satria tsy nitovy ny volon-koditra taminareo sy nitondranao ny zanako nandositra ahy kanefa vao dimy volana monja izy tamin'ireny. Mifona. Nefa moa efa notoloran'ny Tompo lalana hafa tsaratsara kokoa ka isaorako Azy hatrany izany. Fa tsy azoko ange masera e! Fa i Radona izany ilay vadinao taloha nambaranao ahy? Eny Namby a! Izy tokoa. Ary fa niala izy zanako izay tsy niaraka niaina tamiko fa nesorina an-keriny teto anilako. Lalina izany marina? Masera, Ianao izany no reniko? Andray kosa ry dada. Tsy maty akory ny reniko izay nolazainao ahy fa maty teo am-piterahana ahy. Ity lozanao. Ah, mifona ry Fania. Ah, miangavy anareo aho. Atolory ny manam-pahefana ho saziana fa tena olon-tsy vanona, olon-dratsy e. Efa tsy manameloka azy ary Fania zanako ka aza mitana alahelo aminy koa ianao ah. Eny masera. Noho ianao dia hamela azy aho. Fa fiangaviako kosa, mba tantarao ahy ny tena zava-nisy marina tamin'izany. Raha izany foana no afaka amin'ny fonao amiko dia andraso aho tantaraiko anao ny zava-nisy tamin'izany ry Fania. Raha fantatr'ialahy moa Radona fa fato-drano mikiaky io maty ny tontolon'ny ombin'ilay io. Asa anahoana angamba no nanaovan'i Mikiaky an'lah satria fantatr'ialahy tsara ny toetran'ny fianakavianay. Aa tena aoka lesy Radera fa tsy hoe fahananiko ange fa le omby mihitsy ange no nivadika e! Na za aza e tankona fotsiny ko! Aa de ahoana zany no atao Radera a? Ahoana no atao? De ahoana moa fa de iareto ny fahatezeran'ny andriana rehetra ety an-tanàna fa tsy maintsy enjera any amin'lah e! Aa tena aoka rangahy Radera, tena aoka letsy e! Tsy misy afa-tsika ange ny mahita maso an'izao zava-miseho izao e! Ka maninona moa izany raha mba ajanona ho tsika irery izao e an? Oh Radona, dia ahoana io olona maty io ka an? Ahoana io? Ka maninona raha alevintsika aty an-kodahoda aty izy dia samy mody vanona fotsiny ko samy mitapika? Oh ty e! Sao dia heverin'ny lafaky varivarin-jaza ary izy ity ka atao ho vitan'izany fotsiny? Ah, tena Radera mba ataovy lesy ifanarahana fa tsy te ho faty aho. Ny vadiko koa nge lesy vao tera-bao kely eo e! Zao ary no azoko atao e! Ahoana Radera a? Voalohany a, omeny lahy ireo omby 10 ireo. Faharoa, mila miala eto an-tanàna lahy dia mifindra any amin'ny 30 kilometatra miala mianatsimo. Fahatelo a, dia mila isarahan'ny lahy koa izany ilay vadin'ny lahy tsisy fotony iny. Azon'ny lahy izany, manimba tanàna fotsiny. Raha manaiky an'ireo aho lahy dia hikombona tsy hilaza an'izao aho na amin'iza na amin'iza. Fa raha tsy kosa dia tadidio fa ny fianakavian'lah ray manontolo mihitsy no potehanay ahay. Tena mahamely maharary kosa letsy ialahy Radera ka marina, tena marina. Dia asakasak'ialahy ihany io ko. Andeha raha tsy tapa-kevitra koa lahy. Ah, aoka lesy Radera a. Mbola tsy te ho faty aho fa eny e, alefa ekeko ary ny fanarahana e. Ela loatra ianao ko. Dia ao ary ampio handevina an'ity aloha fa efa miha-maizina ihany izany andro izany ko. Avia ampio ary. Andao re. Ndao. Fa ataon'ny lahy taratasy kosa anefa ny fanoloran'ny lahy ny omby ho anà a. Zay a. Ao fa atao re izany raha izay no mahatsara zavatra e. Dia zavatra tsy dia manaholo ohatran'izany ve dia nanaovana leraderan-doza iny an'izany e? Tena olo tsy vanona mihitsy ka! Zany no tena marina e! Tsy fidiny ho an'ala izy kanefa dia izany ny tsindry nahazo ahy. Fantatrao tsara anefa ny toetran'ireo fianakavian-dRadera mianakavy ireo ry Maria tamin'izany fa tena tsy refesi-mandidy ka zarany aza ange misy olona latsa-drà na dia amin'ny zavatra tsisy dikany e! Tsy nahafoy an-janako aho nefa ka nentiko nanaraka an'i Findra ianao ry Faniah a! Ianao tamin'izany mbola vao 3 volana monja. Hum. Dia inona indray anefa ry Dada no nahatonga anao hanery ahy hanambady an-dRadera? Ko nga moa nionona tamin'ny fifanarahana ny andrinanareo e? Tanàna nifehezin'ny fianakaviany daholo moa hatreto an-tanàn-dehibe ka hatrany ambanivohitra nomena antsika ry Faniah a! Indray andro nanatona tany Radera ka nahita anao izay efa tanora sy bikàna dia niforona indray nge ny hevi-dratsiny e! Aa! Ary tena maroroka be kosa lesy ity zanak'ialahy ity izany Radona a! Marina raha tsy mahafatifaty ery ny mijery azy manondraka ery an-tanimboly ery ko! Fa mbola hanao inona aty amiko indray moa ianao Radera a? Efa miala kilometatra maro aty ve izay dia mbola hitanao ihany? Angaha adinon'lah fa anay izao tontolo izao e! Anay! Ny raibeko anie lesy no manapaka an'ity faritra manodidina ity e! Eny fa na hatrany amin'ny farany dezaka be indrindra aza ein! Hum, ze tianao hatongavana tenenina fa maika hanampy an-janako hanondraka aho e! Tsotra kely Radona a! Tiako alaina vady an io zanak'ialahy io. Maninona tsara Radera? Miteniteny foana ss. Za aloha e! Ampiadaniko io an! Ary ampodiako amin'lah indray ireo fananan'lah, dia ampiako avo folo heny aza raha manaiky elah! Amin'izao taonanao izao ve Radera dia ny zanako vao eritreriny io no hifanentana aminao hein? Maninona raha le vadiko taloha iny no alaina fa iny izao mifanentana aminao tsara koa? Ataoko inona koa ity olona ohatran'ireny a? Mts! Adala angaha lah? Ny fahitana an'lah manambady an'iny aza efa manimba ny hasin'ny tanànako. Kanefa dia zanany ihany ange ity kasainao alaina ity hein? Ka ity kosa anie mba fotsy manahaka an'lah dia tsisy hahatsikaritra an'izany e! Ka ahoana ny hevitr'ialahy fa maika e? Hianoka anantenena be ialahy Dia alaiko ny zanak'ialahy sa. Ah Radera a! Efa hain'lah tsara ka! Aborako ny marina rehetra dia ny anganon'lah no leran'lah amin'izay ka! Ka ahoana? Kolo FM nanolotra ho anao. Mariazy mainty. Tantara nosoratan'i Natiorako FT. Novelomin'i Rakoto, Faly, Sinèse. Niaraka tamin'i Sofaniry, Niravo. Nandray feo i Anjanekena. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Nanantontosa, Djihad. Fizarana faharoa.